Ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao izao. Hovitrovitra. Tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinary. Holalaovin'i Vanintsoa sy Miravaka. Miaraka amin'i Herilanto ary Lova Romain. Mandray fo sy manatontosa Deus. Hovitrovitra. Iarinjaka! Iarinjaka! Iarinjaka hoa! Matory be koa ty ka! Iarinjaka! Mifohaza aloha ianao ka! Fa inona ry Nirina? Mifohaza aloha! Enao ty koa rangahy manapaka ao anatin'ny torimaso lalina mihitsy ka! Aa, mifohaza aloha ianao dia areto i Jiro ka! Fa misy inona anefa e? Ka ohatran'ny tsy mety mahita tory izany mihitsy ange aho ry Arinjaka e! Toa mipitrapitra eto fotsiny. Fa tsy mety mahita tory ahoana ihany koa? Ka tsy haiko ka! Fa amin'ny firy izao? Amin'ny 11h30 alina. Ohatray. Jereo amin'izany ary. Maninona raha matory amin'izay ka? Ka efa hoe tsy mety mahita tory ako. Na dia ohatry ny mahatahotra aza izany. Inona no mampatahotra anao eo e? Ka tsy haiko mihitsy re e. Fa mbola nisotro kafe indray izay ianao io harivariva io? Injo, za ary tsy nisotro kafe izany ko. Za aza ange mba gaga mihitsy amin'izany e. Hum. Hum. Dia inona fotsiny ary no ataontsika eto? Hum. Aleo mba miresadresaka eto re aloha. Ah. Eny ary e. Ny masoko nefa izany tena mavesatra be mihitsy. Eo re aloha fa nanao koa. Dia izay ho'a no tena antony. Hiarinjaka! Nenà ve no izany e? Hiarinjaka! Andry, tena natory sahady ko ty marina a! Mandreraka izany raolona ka. Hay ty izany teny ty izany nefa tsy henonao koa. Eo rangahy salobona dia hatory amin'izay. Nefa ohatry ny tsy ho azoko mihitsy ny aiko ka. Inona koa ary ty mahazo ahy e? Izany ary ny gare fa mivoaka. Izany tokoa moa izany midika fa hoe misy mpamosavy any e. Aa. Inona koa ary ny eritreretako an'izany eo? Aleo izy any ivelany any ho any. Oay, fa inona izany zavatra mikodina be izany? Fa inona ary izany? Toa mihozongozona mihitsy ny trano manontolo. Aa, tena ohatry ny hoe misy mandaka izany mihitsy ny rindrina. Andraso e! Ary avy ato amin'ny sisiny misy an'ity fandriana ity mihitsy izany. Izany indray efa... Ie, avy ery amin'ny rindrina ilany ery izy izany. Fa iza koa ary izany manao sangisangy ratsy izany e? Misy mandona izany varavarankely izany. Ah, marina tsy matahotra aho izany ka. Tena tsy manonofy mihitsy aho fa misy manadala ao ivelany ao izany. Iarinjaka! Iarinjaka! Iarinjaka mba mivoaza re ianao ah! Iarinjaka! Ry Njaka koa ty tena matory maty mihitsy ka tsy mahare izany zava-miseho rehetra izany. Dia inona re izany ny ataoko e? Ah! Izay koa dia ohatry ny mivoraka be tampoka izany ny lohako. Badena! Ah! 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 Arinjaka Nirina! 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 Fa maninona ianao? Nirina! Fa. Fa misy inona? Fa inona ity mampisefosefo anao ity e? Iarinjaka! Fa maninona? Marary angaha ianao? Iarinjaka! Ohatry ny misy zavatra manengy ahy izany eto e! Aa! Eo aloha miarena ianao. Miarena mihitsy aloha. Ao. Zay. Iarinjaka! Fa maninona ianao? Misy olona mihitsy ao ivelan'ny trano ao. Fa misy olona ahoana koa e? Tsy renao angaha e! Nidaka ny rindrina teo. Dia avy eo indray dominy ny varavarankely. Fa ahoana no nilazanao an'izany mihitsy e? Ka ren'ny sofiko teo re a! Avy eo ny lohako ohatry ny mivoraka be izany. Ka maninona aho nefa izao vao nofohazonao? Ka ianao aza fohazana matory maty sahala an'ireny iny ireny ko. Efa adiny firy aho no namoha anao teo tamin'izany nefa tsy nifoha mihitsy ianao. Loza koa izany. Dia ahoana? Nony farany lelako no niraikitra. Niantso anao aho fa tsy mahateny intsony. Aa. Mety mba nanonofy angamba ianao? Tsy nanonofy izany aho Arinjaka a! Za aza ange tsy natory mihitsy e! Ianao natory dia za nitatatata fotsiny resaka taminao teo. Ary sao dia mba izay tsy fahitanao tory izay ary no nitarika anao hahare an'izany zavatra hafahafa izany? Tena nieritreritra aho hoe misy mpamosavy mandehandeha mihitsy ary ve any anaty tambohoantsika ao rehefa mialina? Tena mampatahotra ahy. Hum, aza alefa lavitra amin'izany ny saina ry Nirina. Mampatahotra ahy izay zavatra nahazo ahy alina tao izay ka. Tena marina e. Raha izany no ataonao be mibahana ao anaty sainao, vao maika ianao ho fatin'ny tahotra eo a! Ka inona ary no ataoko e? An? Inona no ataoko rehefa handeha hiasa ianao? Hum, ireo ny boky. Azonao ialana voly. Eny e! Saingy taorianan'iny nanjary nivoraka izany ny eritreritro. Na rehefa tena mahatsiaro mangina ihany koa ianao dia io Dadatoa Rakoto io. Dia mandehana mba mivoaboaka miara-miresadresaka amin'ny eny ivelany eny an-jaridaina eny e! Sady mba afaka andro ihany koa mantsy amin'izay. Eny ary e! Izay akia! Izay fa tena tara angamba. Hum, fa mody atoandro ianao sa tsia? Hum, raha sendra tokony hody tampoka aho dia miantso anao eny ihany. Ay, eny ary e! Ah, bisous! Dia veloma vetivety an! Hum. He, toa mangingina hoa ianao izany ry Madame Nirina a! Hum, tsy misy atao dia mba mivoaboaka ety an-jaridaina ety maka rivotra e! Izany an? Eh! Mahafinaritra. Avia mba miara-mipetrapetraka eto Dadatoa Rakoto a! Eny hoa ry Ikalakely, fa i Ramose angaha moa tsy ao? Ah, rahariva izy vao mody ka. Mbola any am-piasana izy izao. Hay! Ee, fa dadatoa Rakoto tokoa moa izany efa ela no niambina tao amin'io trano io ampita io? Ahoana no mahatonga an'i Ikala hametraka an'izany fanontaniana izany? An ka, nijery ny fahanteran'ny rindrina aminy aho ka, dia mba lasa saina. Ah, ie. Izay ange no lazako hoe mety olona efa ela niambenana tao izany ianao e. Eny e, marina tokoa izany satria efa 24 taona izay no nahatongavako teto. Ah! 24 taona nefa niambina teo foana. Asa ianao aza angamba tamin'izany tsy mbola ary akory, sa diso ny eritreritra? 23 taona tokoa aho izao ka, marina ny anao. Dia hitanao amin'izany e. Ka raha izany, mahafantatra zavatra betsaka ianao izany. Inona moa zava-pantatra amin'izany hoy ianao? Midy lava tanaty tamboho ange isika e. Ianareo mandehandeha any ivelany any no mety hahafantatra zavatra maro. Eh! Eny hoa. Fa io trano io tokoa moa izany dia tsy mba navaozin'ny tompony mihitsy nandritra an'izay taona maro nifandimby izay e! Sa ahoana no dia avela ho boboky ny andro toy izao e? Dia na ny vy amin'ny lavarangana any aza efa harafesina tokoa. Lavarangana efa mihotsaka. Ka mba afaka natao tokoa ve izany moa tsy efa natao e? Fa mba iza tokoa ary Dadatoa Rakoto no tompon'izy io a? Olona mpanankarena mivady izay no tompony ary natsangan'izy ireo nandritra ny ady lehibe voalohany itony trano rehetra itony. Hay fa re! Ee, ireo trano rehetra hita amin'ny masonao ireo. Miaraka amin'itony ipetrahanay itony ve? Ireny izy avokoa ireny e! Io trano lehibe ivarotan'io mpivaro-toaka io. Hay ve e! Azy avokoa ireny. Ka efa hafa ange ny tompon-trano e! Sa ve ilay ramatoa iny? Mety zafikeliny ohatra e? Aa! Efa namidiny avokoa ireo e! Ankoatra an'ity asaina ambenako ity sisa no najanona. Izany? Fa nahoana? Aiza kosa ary hoy ianao no vantanany rehefa rahatrizay? Misy tena mpangala-bola mihitsy ao am-piasana ao. Marina. Fa ahoana ry Arindraka? Hitako moa ny kaonty rehetra ny Tom Sangotsy. Hay tetika saika hanaronan-drahalahy ny teti-dratsiny. Tena efa fanina mihitsy aho vao nahita azy ny farany. Dia ahoana? Hum. Za tsy niteny n'inon'inona fa nendrika teo anatrehan'ny directeur ny dossier. Dia ahoana hoy izy tamin'izany? Kepoka fotsiny ingahy Rainy nahita an'izany. Ary ny tena loza ange dia za mihitsy no tadiavin'ny adala asiana amin'ilay izy. Ah! Tena mitandrema ry Njaka fa sao dia higadragadra foana amin'izany an! Izay fangalarana ataony any aloha tsy raharahako fa ny rihatra afafiny aty amiko. Asa! Mihevitra ho dondrona sy kentrina koa angamba. Eny e, efa tsy dia natokisako loatra aloha ka izay no nahamahamahana ahy. Fa be dia be nga le vola? 25 tapitrisa ariary. Vola koa aloha no mihodina sy kirakiraina ao am-piasana ao e. Aiza moa no tsy habe fakam-panahin-dry zalahy. Nefa na izany koa aza. Hum, dia raha sanatria moa ianao maninomaninona any dia ho aiza ny tany alehanay mianaka kely? Fa ahoana? Ty, ty ny valina échographie nataoko tany Cure Njaka a. Hum. Ah, ndray. Ho ay ry Nirina. Efa tsy ho roa intsony isika atsy ho atsy. Ah, ndray kosa izany hafaliako e. Tena faly aho ry Nirina. Izany? Marina, tena faly aho. Ka ndray. Dia inona hono ny andrasanao amin'izany? Lahy sa vavy? Lahy kely. Lahy kely no andrasako nefa izay tonga eo dia ankasitrahako daholo e. Izay aloha e. Oay, efa ho dada amin'izay izany ialahy atsy ho atsy ry Jaka. Hono hoa, efa mihetsika ve izao izy sa. Ianao ity koa. Maninona? Ka na mihetsika aza ve izy ho renao akory ka. Iray volana mahery ange e. Ay ve. Na zaza ange tsy mahare azy e. Ah, ndray ry Nirina. Tena faly amin'izany vaovao mahafinaritra ambaranao izany ka. Iarinjaka, Iarinjaka, Njaka hoa. Io ndry fa tena matory be indray ty Njaka ty. Njaka! Mifohaza aloha ka. Fa maninona? Mifohaza aloha ianao fa tena tsy mahita tory mihitsy ange aho e. Fa misy inona hoa? Aa, ianao ty koa ka. Ka. Ohatran'ny tsy mahita tory mihitsy aho ah. Maninona raha pihina ny jiro e? Arehitra ao indray ilay jiro ko aiza moa ianao no hahita tory? Ka vao eo mihitsy ary io no narehatriko. Angaha natory atoandro ianao? Ie. Natory kely izay aho avy nisakafo atoandro teo. Eh! Izay izany no nahavoa anao ko. Dia hiarina ary dia haninona fotsiny eto isika e? Ny andro ity vao amin'ny 11 sasany. Io aloha alefaso io télé io ka. Pfff! Ianao koa. Dia hijery télé indray vao mainka hatory e? Mba hanariana dia eto re e! Andraso indray ary aloha e! Njaka! Njaka! Eh! Sahady koa dia resy tory indray Njaka. Ity amin'ny télé ity tokoa moa tsy misy zavatra hojerena mahafinaritra mihitsy ka. Andraso aloha vonoina dia mba hatory amin'izay ka. Ary aiza moa ilay commande teo? Ah, tsy eto ka. Dia andraso vonoina ny jiro. Mahatsiravina koa ny mihaino an'izany feo kaly any ivelany any izany ka. Izay koa dia nanjary nivovoa be ny alika. Ah, misy mitomany valala aza ny sasany. Izany ve vao mainka aza hisy hatoriana? Ah, ah, fa, fa inona izany? Marina tsy misy mandaka ange ny rindrina e. Jereo raha tsy mihovitra be ny trano. Njaka! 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 Njaka, mifohaza re ianao e! Ianao ve izany e? An? Njaka! Tsy mahare n'inon'inona mihitsy koa aho fa matory be. Izany zavatra mandondona ao izany aza tsy mijanona mihitsy. Tena mpamosavy angamba izany. Ka raha tsy mpamosavy ve hanao an'izany e? Tena misy olona mihitsy eo ivelany ao. Ary tena tsy mety hiala tao. Izany. Samy mikapokapoka ao izany. Inona re ny ataoko e? Matahotra aho. Njaka nefa ity tsy mety hifoha akory. Olona ary ve izany? Sa mpamosavy? Marina tsy ho fatin'ny tahotra eto ny hafarako. Njaka. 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 Nirina, fa ahoana? Njaka, matahotra aho. Ka tsy azoko ange hoe misy inona ary eo e? Ka ianao tsy maheno mihitsy fa matory be foana ko. Enao efa ilazako fa ny eritreritrao ihany no mamorona an'izany rehefa tsy entin'ny tsy fahitanao tory ianao. Ka adala izany ianao? Sa mamoromporona zavatra tsy marina akory? Hum, korontana be re ny sainao e. Ary Njaka, mino ahy ianao sa tsy mino? Ka eo ange izao tsy hitako izay inoa e. Ka ianao rehefa voazana matory be ohatrin'ireny iny ireny ka aiza ary ny andrenesanao an'izay zavatra henoko e? Za kosa ange akia reraka e. Eny e. Eo ary fa ho jereko akaiky izany zavatra izany rahalina. Ary ho renesintsika koa raha mbola miverina eo ihany izy izao. Njaka, matahotra aho. Ok izay re e. Ok izay fa tsy misy n'inon'inona intsony eo. Ary matoria amin'izay fa tsy hatory intsony ahy e. Dadatoa Rakoto a! Ahoana izay se ty a? Mba jerijereo kely ange io vadiko io e. Fa ahoana? Hum, manao tsy metimety izay izy eo amin'ny lafiny ara-tsaina. Ka mba tiako arahanao maso akaiky eo ihany sao sanatria. Tsy tiako. Olona tsy maninona izy ko. Hum. Ohatran'ny misy zavatra tsy mampandry saina ahy izay no tsy mampilamina ny sainy mantsy e. Dia izay fotsiny no lazaiko taminao. Eny e! Ka misy iza afa-tsy izahay mianaka moa eto rehefa amin'ny fotoana tsy maha eo anao? Izay tokoa aloha e! Mba lehibe eto amin'ity tanàna ity ianao ka hanankinana an'izany. Na izany na tsy izany dia efa tsy salama izy maninona moa ry entina mamonjy dokotera? Hum! Tsy lany amin'izany fa mba jerijereo fotsiny eo ihany e! Indraindray misy zavatra ilaina ohatra. Raha izay izay foana aza aza manasy e! Dia misaotra indrindra ry Dadatoa Rakoto a! Inona moa no tokony hisaoran'se amin'izany? Inona fotsiny no maha ray aman-dreny ahy eto e? Eny ho'a! Marina izany lazainao izany. Ahoana ry se? Tsy mba misy olona kely any amin'ny se any aloha mba amidiko paraky fa efa tena maina ny tongo-boloko ato a! Hay ve e! Andraso! Efa te hihinana marina za sady tsy misy arapako intsony. Eny e, ty, ty misy vola hividiananao paraky ary. Dry, dia misaotra indrindra ry se ty a, marina. Amin'ny manaraka aho manome misimisy sady tsy misy madinika rahateo e. Sy e, efa betsaka iny fa misaotra e, misaotra. Izay aloha fa ilaozako ianao e. Eny ary e, dia mahavità be amin'ny asa ry se a. Ah, Dadatoa Rakoto a! Ahoana ry kalakely e? Hono aho e! Ny Dadatoa Rakoto ve hoa amin'ny alina mba matory tsara? Dry, ahoana moa? Ny torimaso ry kalakely ity no itovizana aminareo mpanakarena? Ty Dadatoa tiako. Marina e! Fa ahoana hoy ianao? Aa, tsy mahare zavatra hafahafa ohatry ny hoe migodogodona ety ivelany ety ve ianao amin'ny alina? Hum, marina raha mahare an'izany mihitsy. Fa ahoana no mahatonga anao nilaza izany? Ka matetika hoa tsy mahita tory aho amin'ny alina dia ohatry ny hoe mahare feon-javatra maro e. Fa feon-javatra inona izany ry Salakely ity a? Ohatry ny misy zavatra midobodoboka izany hoa. Ahoana? Izaho mino mihitsy fa misy olona mandehandeha ato amin'ny alina. Tsy ilozanao ry Tsalo. Tena marina ange izany ry dadatoa e! Za amin'ny alina sasatry mitsangana mijery ny manodidina, tsy mahare na inona na inona mihitsy aho, sady tsy mahita izany koa e, tsisy na inona inona mihitsy, ka inona no ilazanao izany? Dia tena izany tokoa ve? Marina e! Hum, mieritreritra aho hoe sao dia mba misy mpamosavy aza ety amin'ity toerana ity? Mpamosavy moa tsy hisy rehefa amin'ny fotoanany e! Ary na aiza na aiza ihany koa no toerana. Hum, tany amin-dry Neny aho tsy mbola niaina tamin'ny zavatra hafahafa sahala amin'izany mihitsy ka. Eoa. Dadatoa Rakoto a! Miambina ety ivelany ety ihany tokoa ve ianao dia tsy hahita n'inon'inona rehefa amin'ny alina e? Tokony amin'ny firy eo moa izao izy anao? Vao manomboka misasaka mihitsy ny alina. Amin'ny 12 izany? Ie, na alohan'izay. Tena fotoana fiodikodinako misafo ny manodidina mihitsy izany, nefa. Dia ahoana? Tsy misy n'inona akory ity ivelany ity ry kalakely ity a! Hum, mba mahagaga ihany izany ka. Marina moa. Tsara ve izaho tokoa no efa be eritreritra e? Nefa ohatry ny tsy mino an'izany aho ka. Fa zavatra toy ny inona moa no renao amin'izany e? Hitan'i Dadatoa? Hum? Misy feon-kary maneno aloha. Dia rehefa avy eo dia mivovo be ny alika eto amin'ny manodidina. Eny e! Raha ny alika mivovo aloha dia reko mazàna. Ary izany aza no mampitsangana ahy hijery sao dia misy zavatra hafahafa mitranga. Dia rehefa avy eo an dia misy mandaka mafy ny rindrina rehetra. Mihozona aok'izany ny trano fa ianao angaha ahoana? Ndry! Misy mandondona ny varavarana ary farany dia mivoraka ny lohako dia miraikitra ny lelako. Mba mahagaga ahy izany ry madama a! Marina e! Tena ohatry ny hafahafa mihitsy izany trangan-javatra izany ary tena tsy mampandry ny saiko andro aman'alina ato e! Dia zendana ry kalakely ity amin'ity zavatra lazainao. Tsy fantatro, asa! Efa mateti-pitranga ety ary ve izany? Hum! Hitako izay toa izany ko! Marina tsy aleo monina ahy raha izaho no miverimberina matetika a! Aoka re ry madama! Ka tao anatin'ny herinandro izay dia izaho foana. Ka inona ary no mahatonga an'izany e? Ka izay ange ny anontaniako anao ry dadatoa Rakoto e! Ianao mba efa naharitra ela nipetrahana tety ihany? Izay vao tao anatin'ny iray volana monja angamba izay no tonga tety ka asa mety inona re no antony e? Dia tsy misy azoko ambara anao loatra aloha e! Aleo fa. Ezahako jerena akaiky ny manodidina amin'ny alina raha misy tokoa izany olona mandehandeha izany. Marina tokoa izany. Hatramin'izay tokoa mantsy tsy mbola nisy trano vaky izany tety amin'ity toerana misy antsika ity. Sady tsy ho asan-jiolahy mihitsy aloha raha ny fandinihako azy a! Eny e, aleo fa hotantsika io. Eny re Dadatoa Rakoto a! Fa, fa hono ary madama? Ahoana izay? Sao mba misy vola kely any aloha any aminao any mba hividianako consomme kely fa ohatry ny manimanina aho izany. Ah, indray Dadatoa Rakoto. Mangovitra be ange retsy ny tanako raha vao tsy mahita kely aho e. Hum. Hum. Hitako nge nareo sy Njaka teo e. Tsy efa nahazo tany aminy izay ianao talohan'ny nandehanany teo? Ie, barako no vidian'oako tao anaty tongoboloko ity. Saingy le maherihery ho'a no ohatran'ny tsy ampy kely. Ianao ity tena tsy maitra mihitsy ka. Andraso aloha e. Iny, misy 2000 iny. Tsy hoe akory dia hividiananao toaka daholo fa hividiano sakafo ny sasany a. Ie, ie, tena misaotra indrindra ry madama. Misaotra, misaotra indrindra. Eto izao dia miara-matory aminao aho nefa hum tsy misy nenenina akory. Fa efa amin'ny firy izao? Andraso e. Amin'ny 12 latsaka fefany. Ah! Nefa ange tena amin'ny fotoana tahaka izao tokoa no hanombohany e! Tonga dia efa matoria ianao aloha amin'izao fotoana iandrasako azy izao e! Hum! Raha vao midaboka izao ny lohako dia hatory koa ianao. Izaho nefa tsy haharitra ela akory dia ho taitra. Aa! Tsy hatory akory Nirina. Aleo hiandry an'izany zavatra lazainao fa manakotaba izany mihitsy. Eny ary e! Makà torimaso kely aloha ary e! Njaka! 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 Ho aza aloha ianao e! Fa, fa misy inona? Aza mitabataba aloha. Fa ahoana? Ianao izany? Renao ve ho aza ny zavatra mikotokotono izany? Eny hoa. Fa avy aiza tokoa izany ry Nirina? Misy mandaka ny rindrina. Hitanao? Avy ery amin'ny rindrina ilany ery izao ilay feo. Izany. Dia mivadika ato indray. Eny hoa, henoko. Tena misy olona mihitsy ao ivelany ao. Toy izany hatrany ange ny fanombohany e. Fa iza ary izany? Dia izany. Izany koa izao ilay feon-kary. Dia izany mivovoa be izany koa ny alika. Ianao? Ahoana moa tsy andrenesako an'izany? Hitanao fa tsy manonofy velively aho fa tena zava-misy marina hatrany ny reko rehefa amin'ny fotoana toy izao. Andraso aloha. Areheto aloha ny jiro e. Aa, ok izao ka. Aza arehitra aloha fa andraso. Izaho indray. Ao amin'ny varavarankely indray izany no mikapokapoka. Iarinjaka a. Tena manomboka matahotra aho marina e. Tsy misy atahoranao izany io e. Marina tsy mivoraka be izany ny lohako. Ataovy matanjaka ny sainao mba tsy ho ampilemeny amin'izay hodiny any e, raha toa ka mpamosavy tokoa. Dia inona no atao? Andraso fa hojerentsika akaiky dia akaiky ny momba azy. Herinjaka a! Mitandrema ianao a! Njaka a! Andraso fa ho tarafiko avy ery amin'ny varavarankely ambony ery aloha. Maninona? Aza mihetsika eo ianao ary aza miteny mafy sao dia reny any ivelany any e. Mitandrema a! Hotsikiloviko avy eny aloha ahitako an'izany olona izany mihitsy. Indrindra amin'izao fotoana mbola maso mokotra azy izao. Hijaikojaiko aho ka tsy ho reny akory. Andriamanitra ô! Njaka amin'izany toa tsy matahotra akory. Zay. Ary andraso endahana moramora ity grillage ity dia ho tarafina moramora avy eto. Zay. ambanin'ny varavarankely aloha tena tsy misy hita satria takon'ny lavarangana. Saingy andraso. Ah! Inona iny zavatra iny? Nisy aloka mainty tazako nitsidika kely teo dia niverina sapotina ao ambany eo. Andraso aloha e! Ah, iny. Iny indray izao ilay izy. Ary tena mazava tsara mihitsy ka. Ary andraso amin'izay ary hivoahako any. Fa misy inona? Misy olona manao akanjo mainty be eo ambany eo ry Nirina. Ah? Maninona? Izay olona izay mihitsy no tena manao an'izany zavatra izany. Fa hitanao nga? Tazako avy any ambony eny mihitsy. Ary mbola ao ivelany ao ary izy amin'izao fotoana izao. Ka le migodogodona ange efa tsy misy intsony e. Heno indray ange e. Oay, inona izany? Efa miteny aminao aho fa mbola ao ivelany ao izy. Fa inona izany feo izany e? Andraso ianao fa hivoahako any mihitsy. Njaka, fa inona ary ty ataonao? Ka ho jereko any mihitsy fa tena tsy mba mahatoky an'izany aho ka. Randria moa ka ianao indray ny azony any ka. Aa, aza mivoaka any ianao ka. Tsy misy azony izany eo re e. Zavatra hafahafa mihitsy ny ao ambadik'izaho e. Tena marina e. Miangavy anao Moronjaka, aza mivoaka any hoa. Zao a, ataovy akaiky eny aloha sifflet. Aiza moa ilay izy izao? Jereo ao anatin'io tiroir io aloha. Dia raha misy zavatra hafahafa avy hatrany dia tsofy. Maninona nefa raha tonga dia tsofina dia mbola izy eo ambany ao izany e? Aa, hitsoka io raha izany. Vao mainka hanakotaba azy ny fitsofana an'iny fa aleo mihitsy ho tratrarintsika ao. Eny ary e. Izay fa aleo hivoahako any amin'izay. Aiza moa ilay famaky lehibe iny? Ka tsy ao iny fa efa nateriko tany amin'i Dadatoa Rakoto e. Pff, misy an'ilay bara pince ity eto e. Dia ity fanoto lehibe ity. Aleo ireto no entina. Hum. Maninona moa raha entina any ilay basy ao e? Efa fotoana fampiasana azy tokoa angamba izao. Eh, andraso entina ihany. Mitandrema ihany na izany na tsy izany aza Njaka a. Eny re. Zay. Ndry. Toa tsy misy n'iza n'iza etsy amin'ny varavarankely. Andraso aloha. Andraso hidinana avy atsy ambadika atsy indray. Aoka aloha hidina lakile tsara ity varavarana ity sao misy mitsorika miditra ihany koa. Zay. Ary andraso amin'izay hitsaitsaika moramora. Hum. Tena nahato ihany koa aza nefa tsy misy olona. Tsy misy n'iza n'iza ato. Mangadihady ny manodidina. Dia nankaiza ary ny nalehany teo? Ah! Ary izany ohatran'ny misy aloka mihetsiketsika. Andraso tokoa e. Aoka aloha hanatona neny. Tena io angamba. Mhm. Mivonona tsara elah Njaka. Ndry. Hay aloko ity voninkazo ity ihany izany no tsofin'ny rivotra teo dia noheveriko fa hoe izy. Dia nankaiza ary no nalehan'ilay zavatra hitako teo? Sa efa lasa nivoaka? Tsy maintsy ho rehako anefa ny nandehanany satria tsy maintsy haneno ireo vy ireo raha vao voadona. Pff, aleo aloha rangahy hiditra any an-trano aho. Fa nankaiza madama no toa sérieux no tazako eto? Lasa nandeha niantsena any izy ka. Aiza e? Dia izaho io tazanao mandrafindrafitra eto io. Fa ahoana e? Fa angaha simba ity vavahady? Aa, mba hamafisina re e. Ohatran'ny tsy dia azo antoka loatra mantsy ny tanànako. Fa ahoana ry se ty a? Ohatran'ny nahare zavatra hafahafa taty ivelany taty aho hoa alina e. Dia. izay no tsy nampandry loatra ny saiko tamin'izy ity. Dia hoe ndao hamafisina. Ny andro rahateo alahady, moa ny tena tsy manao n'inon'inona. Ianao ry se, fa inona no tsy maha-bandy ny tanàna eto koa e? Fa ianao ve Rakoto tsy ohatran'ny mandre zavatra hafahafa midobodoboka aty ivelany aty amin'ny alina? Eh! Dia toy izany koa no lazaim-badinao tamiko e! Tafaresaka mantsy izay indray andro. Tsy tokony efa izy eo e! Miambina ihany ve ianao Rakoto amin'ny alina dia tsy hahare zavatra ohatran'izany a? Ka raha araka ny filazan'i madama ange dia toa hoe mpamosavy e! Asa! Tsy mbola fantatra tokoa aloha. Ka tsy hitako izay dikany hanamafisan'ny CNT vavahady ity raha izany tokoa no marina. Satria nahoana Rakoto? Hum. Ka na ny hidirana eo amin'ny vavahady aza angaha moa ho renareo akory e? Mpamosavy izany ange ry se ty ka mahery ody e! Fa miteny an'izany ihany ianao Dada Rakoto a! Ie. Alina tena nivoahako taty mihitsy izy ka aloka maintimainty be izay no tazako tamin'izany. Aloka maintimainty be? Eny hoa. Ka inona ry se izany? Hum, tsy fantatra ka. Rehefa nivoaka dia nanjavona tampoka ilay izy. Izay no lazaiko hoe raha tena miambina an'io trano ampita io ve ianao ry Dada Rakoto tsy hahatazana an'izay hitako alina izay a? Alina mafy izany ry se ty raha mba hitako mihitsy a! Ianao koa angamba mety diso dôzy ka resy toriko. Eny e! Namely kely tokoa aho aloha alina. Nisy an'le vola ambiny nomen'ny vadin'i Sia iny nisotrosotroiko tapako ny bota teo. He! Ka tonga dia maraina ianao izany vao taitrako. Tse, ty koa mba mahay milaza ery. F'hita fa izany. Manao ahoana vita? Ee, efa vita aloha ity vavahady ity fa ireto lobolobo manodidina ny zaridaina ireto no mbola esorina. Fa maninona nefa raha ajanona amin'izao e? Rehefa manao ihany re dia aleo atao daholo e. Eo ireo sao dia tsy ho afaka indray raha tsy afaka fotoana ela be. Hay, eny ary e. Tonga dia atao fa marina ihany izany anao izany ka. Inona no laoka nentinao avy any an-tsena any? Totokena no vidiako dia ataontsika hena baolina angamba. Dia misy trondro lehibe anankiroa ao endasina atao frity miaraka amin'ny lasary sy ron'angivy. Oadray. Tianao? Ory Nirina, tsy vao omaly ve ianao no nanao hena baolina e? Le tao aza anie tsy lany e. Aa! Ka te hihinana re ahy e! Le ambiny tao aza efa omeko an'i Dadatoa Rakoto tany ko maraina o! Humm! Tena ratsiana mihitsy ianao ty ka! Marina e! Hihinana fotsiny aho hoa dia zay fa entako. Efa nalain'i Dadatoa Rakoto moa ry Nirina le famaky lehibe iny e? Ie! Efa hatramin'ny alina aza ianao no nikaroka azy fa efa hoe efa lasany ko! Fa ataonao inona e? Ka hanesorako an'ireto lobolobo ireto hoe aminao. Ka mandehana aloha alaivo any aminy ary rehefa ampiasainao e. Tsy niditra ny saiko koa ilay izy ko. Nefa izy vao haingana teo no teo. Trano akaiky kely io koa re fa nenao koa. Andraso ary aloha e. Ody e! Ody ry dadatoa Rakoto a! Dadatoa Rakoto a! Ndry! Fa tsy vao teo ary ve izy no niditra tato no tsy misy mamaly ato e? Hum, vao teo mihitsy nefa. Dadatoa Rakoto a! Ato ihany ve ianao e? Ah! Andraso aloha sady tonga dia hiditra ihany. Dadatoa Rakoto a! Aiza ianao izany e? Ary hay ve ka rindrina efa mihepakepaka be toy izao avokoa ny ato anatin'ity tranobe ity e? Jereo ity izy marina. Na ny tolàna aza efa tsy mipetraka amin'ny toerana sahaza azy intsony. Ny varavarana tsy misy. Ahoana koa ny fipetraka ato amin'ity trano ity? Jereo ireto loto sy vovoka isan-karazany. Dia miambina azy tsy ho danin'ny fanjakana tokoa angaha Dadatoa Rakoto fa raha izao fahitana azy izao efa tena tsisy intsony mihitsy ka. Fa aiza aloha ary no nalehany? Ndry, ohatran'ny misy vovoka mihitsy any ambony any izany. Ary angaha mba ao ihany izy fa tsy mahare ahy? Andraso aloha hiakarana any. Ny tohatra ity efa mangozohozo ihany koa. Ah, vahiny any anse. Ah, ah. Ianao ty koa dadatoa Rakoto dia efa manaitra ahy mihitsy ka. Marina tsy miontana ray ny foko. Maninona eto mandondona e? Ka efa nanao ody ihany aho fa tsy renao mihitsy. Dia avy hatrany aho dia niditra. Moa ny varavarana rahateo tsy nikatona. Na izany aza mba andrasa ihany ampidirina aloha sao mantsy hahita antsy fahita eo. Tia anao koa ry dadatoa Rakoto. Miala tsiny re raha nahasosotra anao ny fihetsiko e. Humm. Tsika ve moa mpiray tanàna tsy hifampiditra an-trano e. Saingy indraindray koa mba amin'ny fotoana tsy mampety azy an. Eny hoa. Fa inona aloha no tadiavan'se a? Tsy izany fa mba saika hindrana an'ilay famaky be anao iny aho. Famaky? Humm. Ataon'se inona? Analako an'iretsy lobolobo manodidina ny tanàna iretsy. Efa tena mihalava tokoa mantsy izy ireo ko. Hay ve! Nefa ange zao le izy ese le famaky zany mbola. Eny e! Raha ohatra mbola ampiasainao aleo rehefa vita no alaiko aty aminao indray. Eny e! Nefa azoko omena an'se ihany zany aza ka. Sao dia hanahirana nefa. Aa! Tsy maninona e! Andraso eo vetivety fa aza maka aty se. Eny ary e! Hay tato ambony tato ihany ingahy rainy nefa tsy namaly rehefa nanao ody aho. Hum! Sosotra indray nefa izy rehefa avy hatrany dia niditra. Nefa ve ireny antsoantsoko ireny na i Nirina any an-trano aza tsy harehany izany? Sa dia efa sofin'antitra tokoa angaha? Aleo atao izay e. Diana dia tonga sy aty e. Ay! Ty. Eh! Ndry e! I, ary inona ireny? Toa misy ra izany ry dadatoa Rakoto a! Aiza raha sy aty e? Reny amin'ny lelany ireny? Ka jereo ny se fa na ny tanako koa aza fenoko. Ah! Ah! Eh, tsy ny tsy fananam-bola ry se de taovan-kena natao be am-bilany e. Tena tiako ry dadatoa Rakoto efa mahatsikaiky. Marina moa. Vao avy nitetika an'ilay habokabokena teo aho ry se ty. Eny e, misaotra betsaka aloha. Eny e, tsy misy fisaorana se ty a. Lasa aloha ary aho e. Ateriko eo aminao ihany rehefa vita fa aza matahotra ianao. Eh, eny e, tsy olana. Ary notetehana loaka hono. Aiza koa nisy habokabokena mbola nokapaina tamin'ny famaky hatramin'izay? Humm! Mba hafa indray ny azy raha toa ka famaky be ohatran'iny no ikapana taovan-kena ka. Ohatran'ny mahalasa saina aho ity dadatoa Rakoto ity. Fa ahoana e? Tsy izany fa mba inona ao amin'io tranobe io ary no tena ambenana eo? Ka na za koa aza hoa mba gaga amin'izany. Izao ange e! Mba niditra tao aho omaly nefa tsy misy n'inon'inona akory ao. Izany e? Hum. Trano efa niepakepaka simbasimba io nefa noheveriko fa mbola misy fanaky ny tompony tao na sahala amin'izany na hoe fitaovana sarobidy. Ka na ny tompon'izy io aza ange izany dia tsy mbola tonga taty mihitsy hatramin'izay e! Dia mba iza tokoa ary ny tompony? Raha araka ny filaza aloha dia hoe olona iray ihany hono no tompon'ity trano rehetra ity e. Hum, hum. Hita amin'ilay bikan'ny trano tokoa aloha. Hum, saingy efa namidy izany itony trano ipetrahantsika itony ankoatra an'io iray ambenan'i Dadatoa Rakoto io sisa tavela. Ka hoe inona amin'io trano io no heverin'ny tompony ho zava-tsarobidy ka ambenana mafy ary? Asa! Nefa ange Dadatoa Rakoto efa osy io ihany koa ve moa rehefa tena hisy ny loza ahambina an'io e? Izy aza matory amin'ny toakany dia ao. Mpiandry tanàna tokoa ngaha? Azafady kely aloha izy io akaikinao io e. Hay, andraso fa tonga dia araraka ato anaty vera ary iray sotro ianao e. Misaotra akia. Mangatsiaka tsara? Eh, manetrehitra tokoa ary Nirina. Hoe? Maninona hoa raha ilazano mendrika zandrinao hiari-petraka amintsika aty aloha e? Fa ahoana hozy ianao? Ka mieritreritra aho hoe sao dia manao vizana amin'ny fikarakarana sakafo sy ny fihodinkodinana madinidinika ato ary ianao? Hum, tsy mandreraka ahy re izany e! Hum, ka tsy maintsy kajiana tsara ny fahasalamanao manomboka izao satria efa roa izao nareo. Na izany aza e! Tsy maninona fa mbola vitako hoa aminao. Sady ry zareo rahateo tsy efa fotoam-pialan-tsasatra. Eny e! Asa anao aloha e! Aleo izy antsoina ry Nirina. Ka antsoy ary e! Tsy hangingina irery eto ve ianao rehefa amin'ny atoandro? Mangingina tokoa saingy efa zatra ange ahy e! Efa zatra rehefa amin'ny fotoana tsy maha eto anao. Andraso telefonina izy. Ah! Sady hisy azy ery izao ny hafaliana e! Allô? Allô? Njaka ve zany? Ee, izy tokoa. Manahoana ry Mendrika? Manahoana Njaka? Oay e! Ela be indray izao ianao vao niantso. Ka mbola sahirana e! Sady hanakotaba anao amin'ny fianarana indray kosa ve e? Eii! Ka izao nge izay efa vakansy e! Fa misy inona aloha e? Inona ny vaovao? Hum! Tsy misy fa aty aminareo aty no asa. Manahoana ry dada sy neny eo? Ao izy ka, salama tsara daholo. Tsara izany ko. Ie, ary aiza i Nirina? Angaha tsy ao? Eto am-pisakafoana mihitsy izay io izao no miantso an-dry. Ay! Fa tsy izany akia fa zao a. Ay! Aty ndry no manao vacances aloha. Dia mba mifanampinampy amin'i Nirina tokoa fa efa lasa sahirana be izay ato e. Ay! Tsy maninona izany ka! Ary mahafaly ahy tokoa ary zaniko. Fa inona aloha no manahirana anareo e? Efa hanam-bahiny kely mantsy izay atsy ho atsy ko. Oay e! Izany an! Ie! Mbola afaka elaela ilay izy ka. Eny ary e! Rahampitso dia ny rahampitso ihany izany dia efa ah! Sa ilay mizaka amin'ny tomobile aty ah? Hum! Rahampitso aho no afaka mandeha maka an-dry amin'ny fiara any. Eny ary e! Dia efa miandry an'i Njaka aty aho izany rahampitso ah! Eny e! Izay izany an! Eny ary. Avelako aloha ndry fa mampamangy azy mivady ao. Ie! Dia veloma any amin'i Nirina koa ah! Veloma ary e! Andray izany hafaliany marina vao hoe handeha aty. Mendrika ange iny e! Ndry, fa toa mbola misakafo foana angaha ty ianao? Ihi, andraso aloha taperiko ireto hanao baolina ireto ka. Mba loza koa izany raolona a! Tapiny daholo le hena baolina eran'ny sopera marina. Fa ahoana akia ry Nirina? Ahoana akia? Ahoana akia? Iza hoa mipetraka amin'io tranobe io ampita io e? Hum, tsy dia fantatro loatra retsy ah. Saingy rangahy be anankiray izay no miambina an'io trano io. Hay ve e! Fa inona koa ary ny zavatra ambenana amin'io trano efa ntaolo be io? Dia tsy fantatra mihitsy retsy ah. Fa angaha akia nareo tsy mbola niditra tao? Fa hiditra anao inona koa moa e? Asako. Njaka aza indray andro izay nitady famaky tao aminy tao. Nahita fa hoe efa tena olo be hono ny ao anatin'izy io. Dia ahoana akia? Hum, ka izany tantaraina amin-dry izany ko. Ohatran'ny mampatahotra izany io trano io ry Nirina a! Tena mba marina e! Inona koa retsy ny hampatahotra eo fa ndry koa. Dia tsy misy maninona ve kia aty rehefa amin'ny alina ohatra? Aa! Fa inona ary mahatonga ny mendrika hiteny an'izany e? Ka ohatran'ny tsy dia azokazoko ka! Ody e! Ody ô! Misy mandondona izany fa mandehana aloha jereo e! Eny hoa! Andraso tokoa e! Manahoana tompoko? Ahoana ny anao izay azafady? Ah, hitady an'i Madame Nirina azafady. Nirina? Ie, raha tsy mahadiso. Ay, fa iza moa ianao? Tovo no anarako. Ay, andraso kely vetivety ary aloha e. Fa iza kay izany ah? Hitady an'i Nirina hono. Fa iza izany e? Maninona anefa no tsy ampandrosoana e? Ka tsy fantatro io olona io ko. Fa iza hono ny anarany? Toa hono ny anarany e! Maninona anefa raha jeren'i Irina vetivety ihany e? Andraso tokoa ary aloha e! Ah! Inona no azoko atao anao izay tompoko? Ianao ve no Madame Nirina? Ah ie, izy indrindra. Ka tsy izany mantsy fa ny rano misy enjaka aho e! Ahay! Hoe ahoana hono? Ka hozy tamiko hoe mila gardien nareo dia izay no lazainy tamiko. Dia izy no naniraka ahy ho aty. Aa, tsy misy an'izany ka! Efa saika tsy hety hakaty ihany tokoa aho aloha raha tsy miaraka aminy saingy Izy tsy nety fa mandehana hozy fa andefasako message ry zareo any ko. Ny mahagaga ahy ange dia tsy niteny an'izany akory izy e! Ianao nefa tonga eto. Sa ahoana izany ry Mendrika a? Eny hoa, marina tokoa izany. Sady amin'izao fotoana izao ange no manahirana ihany koa e. Izay indrindra. Hum. Ka marina tokoa aloha nenareo e! Nefa tsy maninona anie izany e! Rehefa tonga izy izany dia miverina indray ako. Aleo aloha izany handeha vetivety e! Andraso aloha ary e! Zay. Mandehana aloha jereo izay telefaonina izay ka mendrika. Eny ary e! Miala tsiny indrindra aloha raha toa ka olo-marina ianao e! Hum, tena azoko mihitsy ka! Fantatro tsara mihitsy ny toerana misy anareo ary tena tsy manome tsiny anareo ako. Saingy i Mesie Njaka hoa no tsy nety fa hoe mandehana any oziko. Ah. Njaka ty ry Nirina a! Io ny message nalefany. Asehoy tokoa akia. Ty e! Enao ty ry Njaka dia manao atao foana mihitsy ka, marina e! Hum, za kosa ve aminao tsy hahalala an'izay tokony ataoko e? Hein, ka raha za moa no hoe olon-dratsy na hoe mpanararaotra dia ahoana hozy ianao ka? Fa olon-dratsy kosa ary ve hitovy amin'i Irina e? Ka angaha koa moa izany fantatra intsony amin'izao e? Hay indrindra mantsy. Ny tena nahonena mihitsy tamin'ny adala anefa izy roa dia noroahan-dry zareo tamin'izao izy tany am-piasana e! Tsy nomeny vola na ny ariary aza. Ok. Dia izay no nitarainan'ny adala tamiko, ny asany tao am-piasana sécurité. Moa isika manana olana kely izay ihany rehefa amin'ny alina, ka izay no tsy nisalasalako tamin'ny fitazonana azy. Asa tsy manome tsiny ahy ve ianao? Eny e! Za ve moa dia hanome tsiny anao amin'izany e! Sady hitako fa mety ihany koa aloha izany e! Izay indrindra mantsy hoa! Fa misy inona ry reto a? Fa misy inona no lazaina fa tsy milamina aty ny alina? Hum! Tsy izany akia fa ohatra mibaranahany fotsiny ny tanàna dia ilaina mpiambina. He ve e! Eny hoa! Fa naninona kosa hoa no nahavoaroaka ny tovy tany am-piasanareo e? Ka nolazaina fa nisy zavatra very tao nefa tsy fantatro akory aza izany. Odry! Fa ianao angaha no niambina tamin'izany ka? Aa! Tsy toriko akory aloha ny niambina e! Saingy toa za mihitsy no tena tsy tian-dry zalahy aoko. Andray kosa e! Izay no efa nolazaiko tamin'i Tovo fa mila mailomailo manomboka amin'ireny fanadihadiana ireny. Efa niteny an'izany tokoa aloha Monsieur Njaka saingy toa variana aho. Kanjo niantraika tamiko ihany izany vao taitra aho. Aza miraharaha an'izany ry se a! Raha mety amin'i se eto aminay dia eto aloha se. Tena raha tsy nisy anao tokoa ngamba Monsieur Njaka dia ngamba tena sahirana aho, marina e! Fa hono a, fa aiza nareo no mipetraka ry Tovo? Any ambanivohitra Nosy Be an'ala lavitra be any izay mipetraka. Oay, toa lavitra be ry Tovo. Eny hoa, dia ahoana no nahatongavana taty? Tadidinao ilay izay nanao tournée tany farany iny? Nandritra an'izany no nahitanay azy ka nanampiany anay tamin'ny fanamboarana an'ilay tohadrano tany ihany koa. Mazoto niasa izy dia nentin'ilay lehibe taty e! Dia io izy io. Tena marina tokoa izany lazain'i Misenjaka izany. Eh! Roahanao ilay olona, tsisy frais, tsinontsinona, dia ho aiza ary izy? Mampalahelo kosa izany. Misenjaka ihany tokoa aloha mba nahatsapa an'izany tao am-piasana e! Eny e! Sady ataovy ihany tokoa aloha ny sakafo e! Rehefa avy eo se a, ampahafantarina an'izay fantatra mikasika ny tanàna sy ny fiambenan'ny se azy. Ohatran'ny tsy mety mahita tory aza izany a! Ny andro nefa ity efa amin'ny 12 alina katroka. Hum! Ndeha arehitro ny jiroko a! Nefa vao maika ve hahita tory amin'izany eo? Hum! Avelao amin'izao ihany. Hum! Mipetrapetra ato am-pandriana ato fotsiny izany ndriko. Asa aho angamba teo amin'ny ora roa teo fotsiny izay nahitako tory izay dia iny izaho taitra iny. Dry! Fa iza koa izany? Ohatran'ny misy olona angaha mandala tsara an'izany e! Sa ve ny sofiko no lalodalovana e? Humm! Tena ohatran'ny misy olona mandeha mihitsy any a! Aa! Mety Nirina kosa angamba nanjaka nitsangana naka zavatra. Ee, iza moa no olona ho tafiditra ato? An, izay efa nijanona kosa ka. Efa tafiditra ao an'efitra izy izay. Dry, fa iza koa izany? An, misy mandondona ity varavarankely ity. Fa misy mamasangy ratsy ary ve? An, amin'ireo efa mifiry ve ao no... Humm! Sa ve toa ve? Fa toa ve izany e? An? Tovo! Hay, tsy misy mamaly nefa. Ary na mafy aza mba handeha hijery an'izany kosa aho. Avelao rehefa tsy hiteny izy. Andriamanitro ô! Nefa raha sanatria izany tokoa ka olon-dratsy dia ahoana? Olon-dratsy ve nefa dia tsy ho hitan'ny Tompo izay hidirany ao? Izy eo ivelany eo ihany no miambina tsinako. Humm! Ohatran'ny tsy mazava amiko mihitsy izao fisehoan-javatra izao ka. Marina e! Ahoana Tovo a? Milamina? Manahoana madama? Ie, efa milamina ka. Mora ambenana ihany ny tanàna ô? Ee, na dia somary mangina ihany tokoa aza aloha amin'ny alina e. Ka na amin'ny atoandro aza ange izao e, izao hitanareo izao. Ee, efa mahazatra io ry madame Nirina a. Tsy hampafiro an'izay nanaovana azy izany ka. Fa toa ve ny nandondona tao amin'ny varavarankely natoriako tao alina sa iza? Maninona? Ah? Ka nisy olona reko nandondona hoa tao amin'ny varavarankely tao. Tokony tamin'ny firy izany ry mademoiselle? Tamin'ny 12 sy sasany latsaka teo angamba iny. Ah, marina mafy raha mba za izany. Fa ahoana e? Dia ho iza anefa e? Ary sao dia mba nanofy kosa ary aloha mademoiselle mendrika e? Fa izaho kosa ve ry reto adala? Reko tsara mihitsy ange ilay nikapokapoka tao amin'ny varavarankely tao e! Fa toa ve nefa tsy nahare n'inon'inona teo ivelany tao e? Tena milaza marina aminareo aho fa tsy natory tokoa akory. Tsy nisy n'inon'inona koa na kely aza reko. Na olona niditra tato an-tanàna aza. Tena niambina aho, tena marina e! Dia mahagaga ahy izany. Tena tsy te hampitahotra anareo aho fa izahay angamba ilay mpanakorotana isak'alina. Fa ny mahagaga ahy tokoa dia ity Tovo tsy nahita n'inon'inona. Nefa izany izy efa tonga tao am-baravarankely mihitsy. Inona ary izany no tena anton'izany e? Fa inona no mahalasa saina an'i Nirina amin'izany e? Aa, mandeha ity ny ora fa andao tsika sy ndry andeha hiaraka ho any an-tsena amin'izay ka. Sao dia ho tara ny fikarakarana ny sakafo. Ahoana ry CD a? Manahoana ianao dadabe a? Dadatoa Rakoto ise no fiantson'ny olona aty an-tanàna aty a. Dadatoa Rakoto? Ee, ka inona no azoko atao anao izay ary? Mba tsy ao angaha i madama? Tena vao lasa teo mihitsy izy a! Lasa nivoaka kely niantsena any izy teo ko! Efa ela ve izy no lasa? Ah, efa elaela ihany aloha ka! Fa ahoa izay? Aa, tsy izany ry se fa saika mba nisy nilako azy a! Hay! Dia tsy maintsy miandry eo ianao izany ko! Tsy tokoa moa izany izao no mino zareo raha tsy mahadiso? Ah, za ve? Ah, mpiambina ato aho ka! Gardien! Gardien? Ee, gardien hoa! Vao vitsy no tonga. Vao haingana ihany a! Mbola tsy ampy herinandro akory angamba ko. Hay ve? E, ka ianao koa aloha ohatran'ny toa tazako miresaka amin'i ramose foana matetika a! Izay sy mifankahazo tsara tokoa ety a! Hay! Ary mifampitondra toy ny ray aman-dreny sy zanaka aza. Tena mahafinaritra kosa izany ko! Eny hoa! Ary raha tsy diso aho dia ianao no nolazain-dry zareo fa hoe miambina an'ilay trano lehibe eo ampita io? Ahem, za. Fa mangingina hoa ety e! Indrindra fa rehefa amin'ny alina. Ka izany tadiavina se hitsangana handehandeha io indray e! Tsy hatory daholo ny olona? Amin'ny alina koa ve moa se ty Isiako tabataba izany e! Aa, ka ny tiako tenenina anao ange hoe ohatran'ny mangina hafahafa izany e! Na le fisotroana atsy ambadika atsy ary amin'ny 8 mahery eo dia efa mikatona. Ie! Omaly aho saika mba hamely mafanafana kely tao nefa efa nidy zareo ko. Ka rehefa ohatran'ireny se ty a, dia za antsoina, dia dondonintsika ao ireny fa mamoa e! Hay! Eny ary! Ee, fa se ty marina hoe aloha tena vonona hiambina sa mba resaka fotsiny? Satria mikarama ange aho no ato amin-dry zareo ry Dadakoto e! Asako izany ka na ahoana na ahoana dia tsy ataoko ambanin-javatra mihitsy, sa ahoana hozy ianao? Raha ny tena marina amin'ny tanàna ity ange ry se tsy dia mimpankahatra loatra akory na no inona e! Fa ahoana? Asa na efa nahare ny lazan'ny mpamosavy ireny taty na manahoana? Ohatran'ny tsy azoko ny tianao tenenina ry Dadakoto a! Andraso ange fa azavaiko am'se. Dia miheno anao ary Dadakoto. Ity izany tanàna mpamosavy izany se ty a. Tsy afenina am'se izany na dia nafenina tamin'izy mivady aza. Ahoana no lazainao an'izany? Betsaka mpamosavy tokoa ity ka. Rehefa fotoanany tahaka izao dia tsy azony sy atao n'inon'inona mihitsy izy. Dia nandritra an'izay fotoana fohy izay aloha, hum, tao mbola tsy nahare na inona na inona aho ka. Aza maninana azy aloha se na izany aza e. Tsy izany fa na ianao miambina amin'ny alina aza ve mahatsapa? Tandrema ihany e, tandrema ihany. Hum, fampitahorana ahy ary ve no lazain'ilay rangahy ity sa inona no. Eh, za ange se ty efa am-polo taona maro no nahatongavako teto e. Mahafantatra tsara ny rehetra momba an'izany aho. Tena tsy laviko aloha izany lazainao izany e. Hay, porofon'izany ny fahanginan'ny tanàna amin'ny alina. Nefa mpiambina anie aho ary dia tsy tokony matahotra an'izany velively e. Tsy hampafiry ny tany amin'ny tanàna koa izany ke. Zahay aza mbola kely tamin'izany efa nampitondra faisana an'izy ireny mihitsy ko. Dia matotra an'se ny vavan'se raha samy milaza an'izany se a. Andraso ary fa ho hitantsika eo ko. Hum, tena mangatsiaka mihitsy rangaha aty ivelany aty izany ka. Hum. Marina moa Efa mba miforitra kely ato anatin'ity fiara ity anefa. Hum. Mbola mahare mangatsiaka ihany indrindra moa ilay ato amin'ny lamosina ato. Ah, ah. Tsy haiko na hatsiaka na dôzin'ilay kafe nisotroana ny hariva teo iny ko. Hum, mety tsy ampy dôzy koa angamba iny e. Asa. Ah, ohatran'ny mitady ho resin'ny torimaso ihany aho mantsy ko. Hum. Aleo mihitsy aloha hitsangana fa tena ohatran'ny tsy lasa ity a. Mba any amin'ny amin'ny 3 sy amin'ny 4 any aho vao tokony mba haka torimaso kely raha haka. Hay, ary vao amin'ny 12 anie izany izao e. Ary andraso aloha mba handehandeha hiodikodina kely any e. Eh, efa tapitra mandry avokoa izao ny olon-drehetra amin'izao ora izao a. Za ty sisa no mifampitady amin'ny alina ity ko. Humm, eny e. Atao ahoana fa efa zay no asa e. Efa mahazatra rahateo izany. Humm, ary aiza ny kary izany? Humm, nainaina mahakamo koa ny mihaino ny feony. Ah, itsy amin'ny sisin-tamboho itsy. Ary andraso aloha fa na hiala tany fa ohatran'ny maka rin-tsofina. Rehefa mihaodihaody tahaka an'ireny hono ny mpitari-dalana dia ao raha. Hi! Raha izany mpamosavy izany aloha tsy mbola nahaleo ahy hatramin'izay elan-tany izay e! Raha mahery ny hodiny, sahaza azy ny aty e! Ohatray marina! Fa inona ny zavatra tazako niserana tery aloha tery iny? Ranenitoa ve izany iny? Ohatran'ny nanjavozavo koa moa ka tsy hita tsarako. Aloka maintimainty fotsiny tazako teo. Ary andraso aloha raha hanaingana hoe jerena azy. Nankaiza? Toa tsy misy niniana akory ary atoko. Nefa anie ohatran'ny naka aty mihitsy ny niseranany teo e. Aleo aloha tsilovina amin'ity lampe ity hoe. Ah, tena tsy misy niniana mihitsy ato e. Sa ve atsy ambadika atsy indray ary e? Andraso indray hoe. Ah, tsy misy niniana koa atoko. Ary andraso indray hoe hiverina ery. Ah, iny, iny marina. Tazako tsara mihitsy. Ah, tena androany. Teo ny hanaingana. Nankaiza? Ah, fa nankaiza tampoka teo koa ary? Dia nanjavona ve? Ah, ahoana koa ary izany? Dia inona anefa iny zavatra iny e? Miserana mandalo dia tsy hita. Za koa ty toa ohatran'ny ataony mihodinkodina mihitsy ka fanina mihitsy aho zany. Ah, io ary ilay izy io a. Tena mifanatrika amiko mihitsy izy izany. Ary andraso aloha hanatonana indray. Hitako tsara mihitsy izy teo. Io akaikin'io voninkazo io. Ary dia mihevitra ary ve izy fa tsy tazako? Lasa aloha. Tonga dia arehatro tampoka ity torche ity rehefa avy eo. Mijery tsara amin'ity kibay ity koa ny lohany dia alao any. Sady za mahay tsy toraka tsara ity e. Tsy maintsy hoy ny anarany e. Isa. Roa. Te. Oh. Toa tsy misy n'inona akory aretiko. Dia nankaiza ary? Nanjavona? Ny alok'ilay voninkazo ity sisa no mihetsiketsika eto. Mba lalina indray izany ka. Tsy hitako intsony nefa izay nodifiany teoko. Hay, ahoana koa ary izany? Njaka! Njaka! Ah, matory be indray koa izy. Ah, tena izay indray marina. Izy mihitsy angamba izany mandondona ao izany. Njaka! Njaka hoa! Voay ry Nirina fa za ihany ah! Ah, fa iza izany e? Za hoa! Hay, mendrika. Andraso vetivety ihany e! Fa maninona ary no miandry ela be vao mamoha nefa efa mahare ihany nareo? Ka neveriko fa olon-dratsy ndry nge e! Fa i Nirina ve aloha no efa tany an-tokotany teo e? Eny hoa! Ka izay mihitsy ange no namazako an'i Njaka teo e! Tsy nety atoro tokoa aho ka reko avokoa izy teo. Andao jerentsika sy Nirina any ka! Ny marina kosa ary mendrika raha hivoaka any a! Ka tonga ange ao ivelany eo ihany e! Inona ary no atahorana amin'izany? Aa! Andraso poizina ihany Njaka ka! Njaka! An? Mifohaza aloha ianao ka! Fa misy inona? Mifohaza mihitsy aloha a! Fa misy inona ry izy roa a? Misy olona mifanenjika mitovy mihitsy angamba hoa ao ivelany ao. Maninona? Izaho koa aza nahare an'izany dia izay no tsanganako avy amiko. Mandehana haingana aloha ianao mivoaka any mijery an'izany ka! Nareo reto koa tsy misy hatoriana mihitsy. Ka sao re dia maninomanino ao Tovo e! Ka inona anefa izany e? Tena misy olona tafiditra mihitsy hoa ao ivelany ao. Andraso re aloha hanao kiraro aho e. Aa, ianao koa moa dia mbola ilaozana be kenina ao ihany ka. Zay re e! Areto jiro aty an-tokotany io azafady. Tovo a! Tovo! Misenjaka. Fa iza izany? Eto aho e! Fa misy inona ry se a? Milamina ve? Nisy zavatra ohatran'ny tsy nazava kely teo e! Izany hoe efa mirehitra moa izao ny jiro dia efa mazava ko. Fa inona ry Tovo ny zava-niseho taty ivelany taty alina? Naheno tany an-trano avokoa ange ilay feo mihazakazaka e! Ka tena ohatran'ny hoe nanenjika aloka fotsiny ako. Fa nanenjika aloka ahoana? Raha ianao ange no hitantarana an'izany ry Mademoiselle Mendrika dia hatahotra ianao e! Lazao moa ry Tovo a! Maninona anefa no afenina amiko e? Ka misy zavatra ohatran'ny tsy mazava amiko mihitsy hoa eto amin'ity tanàna ity e! Tena marina e! Fa ahoana aloha e? Tsy fantatro hoe efa mateti-pitranga ety ve ny tahaka an'ireny sa ahoana? Fa ahoana ry Tovo? Mpangalatra ve sa inona? Aa! Aloka hoa! An? Aloka maintimainty be! Iny no nihaodihaody eraky ny tanàna. Dia rehefa nanenjika anefa dia tsy hita fa manjavona. O ry Tovo a! Milaza loza ve ianao sa ahoana e? Ka tsy haiko intsony e! Tsy haiko intsony izay tena mistery momba an'izany. Sao dia teo ihany koa ary izany ianao hoe misy matotoa ity toerana ity? Angamba! Marina mafy tsy hampatahotra ahy izany zavatra izany a! Izaho mihitsy mantsy no nahazo an'indray andro iny. Aza mikorapaka amin'izany ianao aloha fa tsy mbola misy zavatra mazava anie hatreto e! Ka jereny toa fa ity trano lehibe ity ampita ity nge ohatran'ny tsy mazava amiko mihitsy koa a! Tena mahagaga aloha e! Dia toa ve tsy matahotra rehefa miambina amin'ny alina? Fa tadiavinao horoahan'i Mesenjaka ato ary aho ve raha izany e? Dia ho aiza aho avy eo? Ka efa hita fa hery tsy mitovy ve dia. Eny e! Efa ela ihany tokoa aloha izany izay no nesaky tao amin'ny fiasan'i Mesenjaka e! Ela no naha-mpiambina ahy tamin'io nefa hum! Toa tsy mbola nahita ny tahaka an'izao aho a! Tamin'ny voalohany vao nifindran-dry zareo taty Ankodahoda taty mihitsy koa ange no ohatran'ny tsy dia mahatamana izany ity toerana ity e! Ohatran'ny mitokatokana izany, nefa dia izao tokoa moa izany no tena tian-dry zareo ko! Eny e! Fa aty kosa aloha madio e! Sady mahafinaritra saingy. Ee, tsy hita izay lazaina azy ko. Dia izany tantaraiko anao izany ilay izy ry Mesenjaka. Humm. Tena ohatran'ny tsy taitra intsony ianao a! Nga efa fantatrao? Ka mazava ange izany ry se e! Lazao amiko ny marina ry Mesenjaka mba hahafahako mifanandrina aminy a! Mpamosavy? Tia setrasetra ary tsy haiko izay tadiaviny. Milaza marina aminao aho ry Mesenjaka fa tsy mpamosavy velively izay nifanandrina tamiko alina izay a! Na dia teo ary ny kary nalefany mialoha lalana azy, tsy izy mihitsy. Izay nefa no fantatro ry se. Rehefa mikatroka ny amin'ny 12 alina dia manomboka mivoaka sy manakotaba izy. Ny hira mitovy ihany saingy miniana aminao aho a! Fa tsy asana mpamosavy velively izany. Fa inona anefa no mahatonga an'i se tompon-teny fatratra amin'izany e? Lazaiko anao tsara hoa fa efa nentiko teo anatrehanao teo izy raha toa ka zany ny marina. Aloka maintimainty be hoy se tamiko. Na ny nidirany tao anaty vavahady aza anie tsy reko akory e! Tsy mivoha vavahady a, ny tamboho mbola avo be ihany. Dia sanatria ve ry se ka mahatotoa izany e? Mahatotoa o! Tena tsy haiko izay niainanareo taty taloha a! Eny e! Sarotra aloha ny hanafina an'izany amin'i se. Tsy dia matoky loatra an'ity tanàna misy anay ity aho e! Ary Nirina vadiko io no tena isehoany isak'alina. Humm! Nefa dia milaza aminao aho patron fa rehefa samy ho ratsy ihany, aleoko miady amin'ny mpangalatra sy ny mpamosavy toy izay hiady amin'ny matotoa. Mbola betsaka ihany koa nge ry se ny zavatra tsy fantatro e! Ka le rangahy lehibe etsy ampita etsy no mety mahafantatra ny misteran'izany ko! Raha toa ka hoe nanontany azy nareo? Ka na izy mihitsy aza ange ry se tena mifono mistery amiko mihitsy. Fa ahoana patron? Ny amin'io trano fonenana io? Tsy misy n'inon'inona akory ao nefa voalaza fa miambina ao izy. Eny hoa! Mba efa niditra tao angaha izany Monsieur Njaka? Indray mandeha izay aho no niditra tao. Iray metatra miala amin'ny varavarana aza angamba. Dia inona no hitanao tao tamin'izany ko? Hum! Tsy misy n'inon'inona akory e! Trano foana no ipetrahany ao. Dia inona izany no velomany? Tena tsy dia mazava amiko loatra. Humm! Nirina matetika no manome sakafo azy eo rehefa mitaraina sy mangataka iny izy. Ay! Ee! Fa izany resaka mpamosavy sy matotoa izany aloha aleo tsy aparitaka izany e! Ee! Aza matahotra foana ianao patron fa fantatro tsara mihitsy izany ary tsy hilaza amin'izany na amin'iza na amin'iza akory aho. Hain'ise ihany fa vehivavy no ato an-trano. Eny ho'a. Fa zao e. Eny patron. Entiko hanampiana an'ise dia azoko omena fitaovam-piadiana ise ampiasain'ise amin'izay fotoana mahamety azy. Ah! Dia inona izany? Misy basy izay ato. Basy? Hum. Ah, ty. Ty izy ity. Andray! Azon'ise ampiasaina tsara ity hoy aho am'se. Hay! Ary aza matahotra ise fa efa nahazoako taratasy mazava tamin'ny fanjakana izy ity. Tsy misy ahian'ise intsony izany e! Mpiambina ise eto amiko ka azon'ise ny mitana azy. Eny e! Saingy ny mampanahy ahy hoa dia ny hoe Hum? inona no hotifiriko amin'izy ity izany? Mpangalatra sa mpamosavy sa matotoa? Hum! Tsy hay intsony izany e! Fa saika hanao installation kely izay hoa za alohan'ny handehanana rehefa avy eo e! Inona izany ry se? Ka ty fandrehetana ny jiro mivoaka aty an-tokotany ty no tiako hafindra aty ivelany ko! Amin'izay manko mba ahafahako mandrehatra anazy rehefa ilaina. Hevitra mety tokoa izany ka! Nefa tsy aleon'i se aza ve mametaka ampoule iray hafa mihitsy na projecteur mba mazava kokoa amin'izay? Zay tokoa no efa tao an-tsaiko saingy aleo zay fotsiny e! Tsy dia manano sarotra loatra anie ny fametrahana azy e! Moa koa amin'izay tsy itsikaritry ny manodidina. Izay mampety an'se amin'ny asan'se atao e! Mbola hamely angaha ianao Dadakoto? Ok zay ry se, ok zay. Azo lazaina fa mbola vao kely ihany ange izay ny laninao e! Toa araraka ao ato anatin'ity tavoahangy ity daholo ny ankamaroan'ilay izy ko. Ee, efa osa very sy ahalany mipetsaka tahaka ny fahatanorana intsony ah. Tena marina ihany aloha izany e. Efa tsy maharaka an'izany intsony ny vatana ankehitriny e. Eny oa. Atao ato amin'ity tavoahangy ity izy aloha dia rehefa mitady ho resin'ny torimaso iny amin'ny alina dia maminana kely. Ohatr'izay foana mandraparen'ny andro. Mba hafa indray izany fikanao izany a! Rehefa tsy te ho resin'ny torimaso aho, tsy maintsy manao an'izany e! Hum, ny ahy angamba aloha sigara no ampiako kely dia ao tsarako. Ie! Efa eto ihany tokoa hoa ianao e! Hum. Ary efa niresaka ihany tsika hoa indray andro iny e! Hum. Asa raha tsaroanao fa ohatran'ny misy angatra rangaha aty ny tanàna? Maninona? Misy angatra hoa! O Setia, fantatr'i se ve izany zavatra lazain'i se izany? Fantatro ny zavatra hitako dia fantatro ihany koa ny zavatra lazaiko e! Hum, teniteny foana se. Tsy hino anao aho raha toa ka ianao indray no hilaza amiko hoe tsy mahita na tsy mahafantatra an'izany. Fa ahoana e? Za mbola vao tsy ampy firy volana no tonga teto dia efa nifanehatra taminy. Ianao nefa efa impiry taonany. Dia hoy ianao hoe tsy mbola ny mahafantatra an'izany? Sa ve manafina ny misterin'ity trano honenanao ity ianao? Mamingavinga se a! Resaka natao entina antaniana ny alina ihany koa ny ahy e! Aza raisinao tena izy izany ry rangahy ty a! Sady mba hitsapana ny halalin'ny dôzin'ny toaka nisotrointsika teo ko! Eh! Azafady mba mivoaha kely nareo fa nisy tena azafady a! Sahady koa ve e! Vao amin'ny valo anie izao ry madama e! Efa lera tokoa izao raha tsy hahita angaha any a! Eny e, eny e. Misaotra betsaka Raseline a. Misaotra betsaka. Andao ry Cindy amizay e. Andao. Eny ary e. Dia velomy nareo zany ko. Velomy Céline. Tena alina indray ity izany ny androko. Inona indray izany ny zavatra mety hiseho eto? Hifampitady amin'iny aloka maintimainty be iny indray izany sa? Humm. Toa omaly aloha efa tena niantso tokoa saingy tsy tonga izy ko. Tsy mbola niverina ihany izy. Re! Ary inona koa izany? Toa misy olona mitabataba ange izany e! Eny hoa! Ary tena olona mifamaly mihitsy ka! Amin'ny firy izao ora izao? Toa efa ela ihany mantsy izay nialanay sy Dadakoto tatsy amin'ny bar izay ko! Efa amin'ny 11 sasany. Ee! Dia tsy hitako mihitsy izay hifamaliana amin'ity andro efa alina ity. Mba avy aiza ary re izany feo izany e? Ary andraso mba henoina. Tsy rarahako izany e! Ka na rarahanao na tsy rarahanao dia efa zay e! Lasa ianao mandeha ihany! Tsara fanahy amiko anie ireo olona ireo e! Dia ahoana? Za tsy avy any an-tsaha ka! Maninona tsara hoe? Darohako amin'ity famaky ity ianao a! Lasa mandeha ihany fa mbola tsy vanona. Marina tsy avy atsy amin'itsy trano be itsy ange izany feo henoko izany e! Tena tsy mamitaka mihitsy ny sofiko ka! Nefa ve dia avy ao amin'io trano onenan'i Dadakoto io ve? Fa angaha moa ao misy olona hafa ankoatra azy? Aa! Toa tsy mazava amiko a! Fa inona ary izany e? Ah, andraso mihitsy aloha hanatona an'iny ka. Mahagaga hoe misy olona ankoatra azy ve tao nefa tsy mbola hitako hatramin'izay? Nefa sao hanahirana koa raha hitany eo a! Sao lazainy tokoa mantsy fa mihaino resaka ao ako. Mba aiza ary ilay Dadakoto? Tsy tokony ho eto ivelany eto ihany ve izy? Minitra maro tokoa izay vao nitsahatra ilay fifamaliana. Ah! Izay vao nangina tety. Ah! Henjana izany tabataba teo izany eh. Hum! Aleo amin'izay aloha somary haika aina kely fa tena reraka aho izany ko. Mba marina moa? Dre! Fa inona indray izany? Hum? Inona indray iny zavatra ohatran'ny niserana tampoka iny? Sa manofy aho? Aa! Tena nisy aloka mihitsy teo ka. Tena tazako. Raha izany, marina tsy ilay aloka mainty iny? Ah! Io tazako re aloha indray marina. Serana ihany koa dia lasa. Aiza no nalehany teo? Andraso hoe aloha. Toa tsy hita nefa. Ahoana koa re ity e? Aiza aloha ilay basy teo omanina ihany fa na dia aloka tokoa aza no enjehina aleo miomana ihany ko. Toa miserana fotsiny dia tsy tazana indray ilay izy ko. Na za aza eto toa fanina ko. Fa aiza izany e? Aiza izany? Tena tsy hitako intsony a. Dia nankaiza ilay aloka teo? Inona re ity e? Ah, fa inona koa ary ity alohako ity? To, to, to le aloka. Le aloka mainty be. Tsy misy faritra hita afa-tsy ny masony. Ah, to menamena be. Menamena be tokoa ny masony. Fo, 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 Fa, fa aiza izany? Hum, aza mbola miteny mafy aloha se fa mbola reraka. Fa ahoana e? Aza mbola mihetsika mahery koa aloha e. Tena ohatran'ny mbola fanina an! Mavesatra be mihitsy ny lohako izany. Maka ahy se aloha e. Misenjaka ve io e? Ee, izay ihany reto ry se a. Ah, fa ahoana e? Fa ahoana no nahatongavako teto? Tsy fantatra tokoa izay nanjo anao nandritry ny alina fa ianao efa nivalapatra teo an-tokotanin'ny maraina no hita. Tsy nahatsiaro tena. Ah! Marina tokoa izany ry Tovo a! Fa naninona ianao e? Fa naninona tokoa aho e? Ka ohatran'ny nahare olona niantso an'izay ihany aho tamin'ny alina nefa ohatran'ny nanariko ilay feo. Izay no niheverako hoe avy any lavitra ihany ilay izy. Eh, niantso vonjy? Rehefa mba mahazo aina tsara ihany ianao dia mba tantarao anay aloha ry Tovo ny zava-nitranga tao ivelany tao alina a! Ah, tsy nisy niniana tao e! Tsy misy inona, ohatran'ny menamena. Fa inona ry se menamena? Eny hoa. Menamena be ny masony sy ny endriny e. Hazavao tsara aloha e. Nifanehitra tamiko tao ivelany tao izy e. Iza? Ka le aloka mainty be e. Aloka maintimainty inona? Zany ve ry se? Henjana koa zany an. Ka nanantona teo anatrehako mihitsy izy, ny lohaliko sy ny tongotro rehetra tsy nisy afa-nihetsika. Avy dia nangovitra aho nanoloana azy. Andray! Dia teo ny tsaroako farany dia safotra aho. Ilay zavatra nampitahotra isak'alina izany e! Ee! Fa inona marina iny e? Matotoa! Fa inona hoa ny zavatra tadiaviny amintsika e? Fa maninona izy no mampitahotra antsika isan'andro eto? Fa inona no tadiaviny e? Zay vao tena resy lahatra amin'ny tsy fahatonian'ity toerana ity. Zara aza ianao ry Tovo mba tsy ho vonoiny tao ka! Ka raha novonoiny tao tokoa anie za efa matiny hatramin'izay e! Dia inona fotsiny ary e? Samy mametra-panontaniana isika ankehitriny anie e! Njaka. An? Njaka. Nirina, fa misy inona? Ohatry ny, ohatry ny marary aho. Marary aho e. Nirina, fa misy inona akia? Ah, tsy haiko re ah. Sady fanina ihany koa izany. Ah, loha. Andao haingana aloha entina manatona dokotera raha izany e. Ao, ao, ao haingana aloha. Ka efa nanao ahoana ianao izay? Ah, efa tsy maninona akory ka. Somary reraka fotsiny aho. Tsy dia misy marary intsony? Ah, ka. Eny e, ny dokotera koa moa teo tsy nilaza akory fa hoe mila maka aina fotsiny hono ndry. Reraka loatra fotsiny tokoa ianao aloha e. Misy zavatra tsy mampitombo-tsaina anao hozy ny dokotera. Ka inona moa ry reto fa tsy tia tsy fahita tory isak'alina ity a! Tebiteby lava ny zary iainana ankehitriny. Mila mitandrina tokoa anefa isika. Raha tsy izany mety ho afaka mbamin'io zaza kibonao io araka ny nambaran'ny dokotera teo a! Toa manjary fijaliana tanteraka ny iainana mandritra an'izany fotoana rehetra izany ka! Mbola misy fito volana ange e! Nefa ataontsika ahoana ary e? Njaka, dia ahoana? Vaky ny saiko eto. Raha mbola zao foana kosa aloha tena aa, tena hanahirana ka. Tsy misy zavatra azon'i se lazaina amiko intsony ve nefa ry Tovo a? Tena mampatahotra ahy anie izao zavatra izao ry Monsieur Njaka e! Tena marina e! Tsy maintsy miatrika anefa ary se a! Tsy maintsy mijoro aho miaro ny ain'ny fianakaviako. Raha ny fahazoako azy izany dia tsy misy azo atao ary tsy misy hery azontsika ampiasaina ihany koa. Ny hery ananana e! Saingy ny fahaiza-mandrindra ny herin-tsaina sy ny herim-batana angaha no olana. Fa ahoana tokoa ary Monsieur Njaka? Ahoana ry Tovo? Fa dia tena i Dada Koto irery tokoa moa izany no mipetraka ao amin'io trano be io? Ee, izy irery tokoa no. Dia tsy mbola nahita olona tao ianao? Asa na fianakaviany na sahala amin'izany no nitsidika azy tao? Hatramin'izay nahatongavanay teto tokoa aloha tsy nisy izany e! Nolazainy mantsy fa efa maty avokoa ny vady aman-janany. Ka ahoana anefa ary izany e? Fa misy inona ry Tovo a? Ka talohan'ny nitrangan'ireny zava-niseho tamiko ireny ange ry Monsieur Njaka dia nisy fifamaliana nitranga tao amin'io trano io e! Maninona hoe ry se? Izany hoa! Reko tsara avy aty ivelany tokoa izany! Olona roa nifamaly sady nivazavaza tokoa tao amin'io farany ambony tao io. Mba mahagaga ahy izany ry se a! Tena tsy haiko loha ry Monsieur Njaka fa izay no tena marina e! Ny fahafantarako azy hatramin'izay izao dia tsy misy olona mihitsy eo ary dia izy irery ihany no mipetraka ao. Ka izay anie hoa no tena nahavaka ny saiko e! Saiky hanatonako ihany fa tsy hitako izay hanontanianako. Ahoana ny fahenoan'i an'ilay feo? Ary izy io olona nifamaly tamin'i Dadatoa Rakoto io? Ka tsy Dadatoa Rakoto velively aloha fa Olona roa tena samy hafa mihitsy e! An? Lehilahy sy vehivavy samy hafa hoa! Dia iza anefa? Ka tena tsy fantatro e! Hum! Mahaliana ahy ry se izany. Dia taorianan'izay, rehefa nitsahatra ny fifamaliana dia nitranga ireny zavatra nanjo ahy ireny. Tena manitikitika ny saiko mihitsy. Eny hoa ry Mesia Njaka. Inona no resaka nifamaliany tamin'izany? Tsy dia mazava tamiko loatra aloha hoe inona e! Zareo koa samy tezitra be ka samy milaza an'izay filazany avy. Velesiko amin'ity famaky ity ianao hozy ilay ramatoa, tsy hanao an'izany aho hozy ilay rangahy. Tahakitaka an'izany ny fandrenesako azy avy aty ambany aty. Lalina izany mpitovo a! Eny hoa ry Mesia Njaka. Dia tsy haiko aloha izay fahatokisanareo an'iny rangahy lehibe iny fa aa za aloha dia tsy dia matoky azy velively mihitsy ko. Ka inona ary nefa no azo raisina amin'izany e? Hono ary Tovo, afaka milaza ve isika hoe izy ihany no ambadik'izao zavatra rehetra izao? Tena tsy haiko, tena tsy haiko izany Monsieur Njaka. Inona ary ny misterin'iny lahy antitra? Raha mazoto ianao Patro dia andao hidirantsika ao io trano fonenana io e! Amin'izay fantatsika ny marina rehetra momba azy. Dadatoa Rakoto, fa inona ity loza lazainao? Izany no marina ry kalakely ity a! Gasy ianao na hanaraka ny teniko na tsia. Maninona tsara? Tsy maintsy alatsakao eto amin'ity tanàna ity ny ràn'io zaza ao an-kibonao io amin'ny fotoana fiaviany. Raha tianao ny hahafahan'izao fatorana lehibe mahazo anareo izao. Tsia, tsia! Ka tahaka ireo olona rehetra efa nandalo teo amin'io trano io ihany e! Rehefa tsy manaiky izay fifanarahana izay izy dia voatery horoarako amin'ity famaky be ity ny kibonao. Tsy maintsy hoe aho aminao. Tsy maintsy satria efa ary olona ny zaza raha raha vao feno 3 volana. Fa ahoana no zanako nomeko anao e? Tsia, tsia! Aza vonoina ahy e! Aza vonoina ahy e! Nirina! Zaka! Vonjeo ahy e! Tadiavo vonoina ange ahy e! Apetrao iny famaky be eny an-tananao iny ry ilay antitra ity a! Apetranao iny hoa! Tsy ilaina mikasika ny vadiko ianao! Ataovy veloma hatreo ny anarany. Tsia! Nirina! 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 Maninona ianao? Mifohaza aloha. Mifohaza. Zaka. Mifohaza aloha e. Ah, fa maninona? Nanofy angamba ianao. Ah, nofy? Ie. Nofy ve? Ka mitomany mihitsy kosa aza ianao ko. Zaka, nanofy aho. Tena nofy ratsy be. Ok izay e. Efa tsy misy an'izany intsony ankehitriny. Fa inona izany e? Ah, fa misy inona? Nofy re e. Ah, ohatran'ny henoko nitomany ny Nirina sady mikikiaka be. Nofy ihany izany. Efa taitra ianao izao ka efa lasa izy. Azontsika antoka ve nefa fa efa matory izy amin'izao e? Ka efa tena betsaka ihany anie izay toaka nampisotroako azy teo izay ramose e! Ay. Vohay amin'izay ary aloha ny varavarana hidirantsika e! Atosika fotsiny io ry se fa tsy mihidy akory e! Ay! Andraso ary aloha. Ao. Dia iny ny tohatra miakatra mankany ambony. Ity tohatra somary malemilemy ity ve? Ee, ity ihany mihitsy e. Ka moramora ihany ary izany fa efa boboka mantsy izy ity ko. Sao mampianjera antsika eo. Eny hoa. Zay. Ahoana, tafakatra ve ianao ramose a? Andraso aloha fa sahirana ary se a. Eo, raiso ny tanako ary e. Ao. Ao. Ary moramora ihany aloha a. Ataovy vonona tsara ny fitaovana a. Andao amin'izay ramose a. Andao. O ry se a. Inona daholo ireto? Fa ahoana izao e? Jereo ange ity ambony seza ity e. Taolan'olona efa feno tranonkala no mipetraka soamatsara eto ambonin'ity seza ity. Dai! Mahatsiravina ry se a. Eny e. Moramora ihany aloha na izany aza a. Ary fa aiza izy e? Aiza izy no lazain'i se fa lasa niditra tato teo? Izany tokoa a. Sao dia mba efa fandrika ho antsika ary izao rehetrarehetra izao? Ary andraso aloha jerena ka. Toa fa inona izany? Jereo fa misy akanjo lava miankina anie amin'ity rindrina ity e. Eny tokoa hoa. Raha anaovako tahaka an'izao ity akanjo ity izao a, dia apetako ity sarotra amin'ny lohany ity, dia ahoana ny fijerinao ahy amin'izao? Le aloka mainty be. Le aloka mainty be tokoa. Marina izany. Ah, dia iza ary ny ao anatiny e? Avy eto tsara mihitsy ilay feo no mivoaka. Le feon'olona nifamaly? Ee, le feon'olona nifamaly. Ary mety tsy olon-tokana tokoa izany no ato fa tandrema tsara ihany isika. Na iza aza ange izany tsy hita e. Dia inona no ataontsika? Ka entintsika ity akanjo ity aloha dia andao hivoaka tato e. Andao ary e. Aiza moa ry Tovo ilay fanalahidin'ity varavarana ity? Aa! Ohatran'ny nataonao tao am-paosinao ihany izy teo a! Ah ah, ty tokoa ka! Fa misy inona no toa ohatran'ny mihanahana fotsiny ianao ramose a? Tena tsy midy intsony ty ry se a! Ah, tsy midy? Ee, efa mikato-potsiny. Ahoana? Ka nidintsika ange talohan'ny nialantsika teo e! Marina mafy e, tena tsy midy intsony. Ah, tsy ao ary aloha jerena e! Oh, ohatran'ny misy zavatra mampanahy ry se a. Ah, ah, mendrika. Fa misy inona? Tsy hita Nirina. Tsy hita Nirina? Tsy hita izy hoa. Nisy naka teto izy. Fandrena foana ity ry Tovo a. Mazava izany ramose a, mazava izany. Raha mba teo izao nareo niaro ahy tsy lasany akory izy. Inona no mazava amin'izany e? Tena loza ity ry Tovo a. Tena tsy hita ny vadiko. Dia nentina aiza anefa e? Aa, dia nentiny aiza ary izany? Ka andao aloha hiverina any raha izany e. Ho eny an'ilay misy azy ery tsika ko. Tena kivy ary se a! Tena kivy ary Tovo a! Tena kivy aho amin'izao zava-mitranga izao. Tsy nampoizina ho may tokoa ny trano e! Raha tsy izany efa nafindra ny entana. Ka na ilay taolana hitantsika teo ambony seza tokoa aza anie efa nanjavona e! La antitra iny ve ry reto avy Vitina? Saingy mbola hery tsy mitovy ry Mendrika a! Aiza ny toerana nasiana an'i Madame Nirina ka nitondrany an'io razana io indray? Andriamanitra ô! Ianao no miaro azy amin'izao ora sy fotoana izao. Ary inona hoa ty e? Aiza? Ohatran'ny nisy diam-pamaky ny silifitra teto amin'ity zaridaina ity a! Jerenareo ange e! Eny tokoa hoa! Andraso e! Oadray! Tena misy zavatra ato! Eny tokoa! Oay! Misy dalina angaha ao? Hum! Tsy mahafantatra ny fisian'izao zavatra izao tokoa aho. Ka avia aloha ampio kely hanainga an'ity ry Monsieur Njaka a! Eo ary e! Ao! Ao! Zay! Andriamanitra a! F'inona ity? Marina mafy tsy fasana io! Fasana? Ka andao hidinana any aloha hijerena an'izay ao e! Andao ary e! Aa! Za reto matahotra mijanona irery eto ka! Aa! Sao hitombo indray ny loza fa andao ianao manaraka anay midina aty. Tena marina mihitsy izany ry Monsieur Njaka! Andao ry Mendrika andeha! Tariho ny lalana ary Tovo a! Aa! Toa maizina be izy izany! Eo fa efa tsy lovoka amin'ity lampy ity e! Fa mizotra mankaiza aloha isika izany e? Tena ohatran'ny tsy fantatra a! Izay hiafarany any fotsiny aloha fa andao e! Fa fasana tokoa ve aloha ity sa ahoana e? Fa inona izany zavatra voatsapako ato izany? Aza tehana amin'iny sisiny iny ny tanana fa marain-tsy fandray eo e! Fa inona ary izany ry Tovo a? Misy faty ireny amin'ny sisiny lalovantsika ireny e! Moramora ry reto a! Njaka! Tantanako a! Avia ary e! Aiza ny tanana? Matahotra be a! Ary mangina hoa nareo fa ohatran'ny misy mazava anie ry aloha ry e! Ah! Mazava? Shh! Mangina! Aiza? Io aloha io! Mangina fotsiny aloha! Any aminy any, misy zazakely tsy mbola nandia tany, tsy nahita masoandro, ary efa teto amiko reto avokoa ny toaka roa sirikanina sy ny lohan'ny olona iray notadiavinao ireo. Masina ianao, masina eo Andriambavilanitra, masina ianao. Eny, efa nanaperako ny fahatranon-drako tokoa ny sitraponao rehetra. Ireo harena nentinao nolevina niaraka taminao, ireo vatosoa sarobidy, vato sarobidy. Andraso, andraso. Amin'ity antsy be ity no akako ilay zaza eo an-kibony. Ametrahako azy eo anatrehanao. Apetrao iny famaky be eny an-tananao iny. Apetrao iny famaky be eny an-tananao iny. Apetraho iny hoa! Atao veloma hatrany anarany. Mandidy anao aho. Atao veloma farany hatreo ny anarany. Ok izay, ok izay. Tsy maninona izany. Aza matahotra fa tsy maintsy mbola atolotr'Andriamanitra antsika ny voka anjarantsika. Tena mafy. Ok izay ry Nirina a. Efa aritra aloha ny ain-dehibe dia efa mahafinaritra izany. Eny e. Nefa ny ankizy mba nanantena an'izay ho zanako izay ny ankizy e. Rehefa salama tokoa ianao dia izay aloha ny zava-dehibe. Tena marina tokoa izany e. Eh, ka inona ary tonga no fantatr'ise mikasika an'ireo vatosoa ireo? Toa an'izao zavatra ambarako anareo izao no zavatra nolazaiko tao anatrehan'ny manam-pahefana e. Voalazan'ny fokonolona aloha fa mitana ody mahery vaika Dadakoto. Dia misy amin'izy ireo aza no milaza fa hoe misy vazimba hono ao amin'io trano io ka tsy misy mahasahy miditra mihitsy ny olona. Dia araka an'ireny hitantsika ireny ary mbola namafisina ihany koa dia iny razana iny no tao. Ary zavatra iray no kasaina atao ao anatin'izany rehetra izany dia ireo vatosoa sarobidy. Aiza ry Tovo no misy an'ireo vatosoa ireo a? Izany hoe nentin'ny vadiny nilevina niaraka taminy izany e! Izany hoe ireo vatosoa ireo. Dia noheveriny tokoa mantsy hoe tamin'izany tao amin'io trano io ihany no nisy an'ireo harena ireo ka dia novonoiny mora foana Ratompokovavy. Novonoiny ve ny vadiny? Iny razana hitantsika tao ambony iny e! Rehefa lany aika izy fa tsy hita ny toerana misy an'ireo harena ireo dia tsy misy afa-tsy lala-tokana ihany no safidiny. Dia ny firesahana sy ny fifandraisana amin-dRatompokovavy efa maty izany. Nanampy azy tamin'izany koa moa ireo ody nampiasainy ireo ko. Fifanarahana maro moa no napetrak'i Tompokovavy vadiny dia ireny toaka sy lohan'olona ireny, indrindra moa fa ilay zaza. Ny fanatanterahana an'ireo fepetra ireo no anoroan'i Tompokovavy azy ny toerana misy ny harena, dia ireny ny zava-nitranga. Fa ilay harena ve ry Tovo aloha tena nisy tokoa? Misy le harena fa tsy misy mahafantatra ny toerana misy azy, zany hoe ankoatran'le vadiny io ihany. Reo harena ireo no lovany tamin'ny ray aman-dreniny miaraka amin'izao trano be izao. Ohatran'ny mifandray amin'izay ihany tokoa ity fanontaniako ity a! Inona ny anton'ireny fampitahorana isak'alina ireny? Ka namidin-dRatompokovavy ity trano itoeranareo ity tamin'ny fahavelony ka efa tsy azo intsony. An'ny tompon-tranonareo izany mazava loatra. Hanelingelina ny fisavany an'ireo harena mbola ataony ato ny fisian'ny mpanofa trano ka tsy maintsy ataony izay mahaleo monina anareo amin'izany e! Izay no antony. Ny fakana an'i Madame Nirina indray dia ilay efa voalazako tery ambony, ilay zaza niriny fatratra izany. Nitondra ny zanany ambohoka tokoa mantsy Ratompokovavy no nokapainy tamin'ny famaky iny ka alahelony fatratra ny fitondrany vohoka. Andriakiko ô! Tena mahatsiravina izany Totovo a! Ka efa eo am-pelatanan'ny manam-pahefana izy ankehitriny ka tsy misy tokony atahorana intsony e! Nefa na izany aza aa! Tsy hipetraka eto amin'ity trano ity intsony aho rehefa sitrana eto. Mandra-pahavitan'ilay tranontsika tokoa dia any amin-dry Neny isika aloha no hitoetra ary e! Record FM nanolotra anao teo. Hovitrovitra. Tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearilala. Nolalaovin'i Vanintsoa sy Oloravaka. Miaraka amin'i Herilanto sy Arliva ary Romain. Mandray feo sy manatontosa Dezy. Hovitrovitra.